Coucou coucou, mbola ve zana gasikara pause pause? Pause. Eny, dia misaotra anareo manaraka fandaharantsika androany isan'andro isan'andro isan'andro. Dia inona ny resakitsika androany? Dia hoe ahoana ny alana vehivavy hoe bevohoka? Ao anatin'ny herinandro ve dia fantatra? Raha vao mipetraka aloha ilay zaza dia tsy fantatry ndry mihitsy hoe bevohoka ndry ry kalapiso kely fa any amin'ny herinandro any ndry vao manomboka mahafantatra ilay izy. Marary ny nono. Somary ndry ohatra manaintaina ohatran'ny tsy azoko izany, ohatra misy inona ary izany, ohatra mararirary, mangirifiry tsy fanta-piaviana izany. Dia anisany ihany koa izay raha ohatra ka hoe niaraka tamin'ny lehilahy hafa. Ambon'izay ilay lasa somary kamokamo. Tsy hay hoe sa tsy nanao raharaha, tsy nanino fa ohatran'ny lasa kamo be izany. Ohatran'ny te hatory lava izany. Ohatran'ny lasa mitohana, ohatran'ny te hikakà sy te hikakà izany. Ndry nefa ohatran'ny mahatsapa ndry hoe ilay toe-batan-dry tsy toy ny teo aloha. Dia izay dia anisany. Dia eo ihany koa matetika indraindray ndry sendra voan'ny crampe, hatramin'izay ndry tsy voan'ny crampe aho, lasa ohatran'ny misy crampe tampoka izany ny tongotra ny eto amin'ny kibo, tsy hay hoe naninona ary za ko voan'ny crampe. Dia indraindray ndry hoe mandoa ohatra, mahaloloy tampoka izany tsy fantatra hoe naninona nefa ny sakafo toy ny sakafo isan'andro ihany koa, dia mahatsiaro malemilemy hoe marary, marary izany, tsy haiko hoe naninona ary kay za no narary. Dia izay no singa ahafantarana hoe bevoka indry. Ka io moa izany tsy afaka atao raha tsy hoe tsy maintsy mividy an'ilay test indry avy eo hoe hojerena tokoa ilay test avy eo dia hojerena ilay izy dia afaka mividy eny amin'ny mpivarotra indry fa izay no ahalalana voalohany ao aorianan'ny herinandro ao aorianan'ny hoe milela indry amin'ny lehilahy miaraka amin'ny olona vadiny indry dia izay no ahalalana anazy. Mbola manoro sy tsy reraka aho koa manoro ny tovovavy malagasy fa ilay manokatra fe dia aza maikamaika loatra. Rehefa tonga ao amin'ny tokantrano ao ndry vao hanenina raha toa ka tsy nanomana tokantrano. Noho izany dia mila mailo. Dia inona ary izany ny sakafo tsara hohanina e? Ny karazana legioma, ny sakafo misy calcium, ireny ny sakafo afaka atao hohanina daholo. Lasa anankiroa ilay olona ao anatin-dry ao izao ry kalapiso kely. Misy ny sakafo lasa tsy tian-dry, tsy hoe ndry no tsy tia an'ilay izy fa ilay zazakely no tsy tia an'ilay izy. Dia tsy manina moa izany rehefa miaritra kely eo indrindra mandritra ny 9 volana. Ary mila misotro rano betsaka ihany koa. Raha vao mahafantatra ny hoe bevohoka dia mandeha mankany amin'ny rasazy dia manontany ny zavatra tokony atao fa tsy miandriandry ao an-trano ao fotsiny. Antony dia satria mila jeren'ny dokotera ny ny fihetsik'ilay zaza, ny fitombon'ilay zaza ao am-bohoka. Raha vao taraiky loatra mety misy fiantraikany amin'ilay zaza ihany koa na tsy fetezan'ilay zaza, hisorohana an'izay loza izay. Dia aza adino ny voankazo maro isan-karazany, ny zavoka, afaka mihinana trondro, dia mbola averiko fa tsy atao be loatra hoe tendan-kanina loatra ako satria tsy nahoa ilay zazakely, zavatra rehefa be loatra, lasa matavy be tampoka ohatran'ny tsy fantatra inona indray ndry dia eo ndry vao tsy ho tafavoaka eo ilay zazakely dia ny ain-dry no be indrindra. Matetika ny vehivavy mantsy rehefa hoe mitondra vohoka tsy maintsy bevohoka, tsy maintsy ngezangeza. Dia hisorohana amin'izay lasa ngeza loatra dia mila mitandrina ndry. Mankasitraka tompoko.